Vaovao eo amin'ny tontolon'ny fitateram-bahoaka indray kosa araka ny fantatra dia misy ny fampidirana ireo zotra mampitohy amin'ny faritra manodidina Andrenivohitra hanao ny asa fitaterana eto Andrenivohitra amin'ny sarany 300 ariary izay tsy eken'ny UCTU kosa moa izay fanapahan-kevitra izay manoloana an'izay ary dia nanambara ny réseau national de défense des consommateurs na RNDC fa manohana tanteraka ny siny fifaninanana sy ny sarandalana 300 ariary hatrany izy ireo. Mitazona hatrany heviny amin'ny tokony hamerenana sarandalana ho 300 ariary ny mpiaro-ny zon'ny mpanjifa na ny réseau national de défense des consommateurs ary manohana ny fampidirana ny coopérative mpanao ny zotra izay mampitohy ny commune manodidina ny Renivohitra izay manao sarandalana 300 ariary iantoka ny fitateram-bahoaka eto Andrenivohitra izy ireo. Nosoritan'ny filohany koa fa manohana ny sy ny fifaninanana eo amin'ny mpitatitra ny mpanjifa. Ny lalànana dia natao hanasoavana ny vahoaka. Koa raha nampidirina ny suburbaine hiasa amin'ny urbaine hitatitra amin'ny sarandalana 300 ho an'ny tombotsoam-bahoaka. Tsy diso ny fampidirana an'izany. Ny zoandry zareo koa zany mitsahatra amin'ny asany satria raha mbola te hitazona ny 700 izy. Raha te hitazona ko te hiverina amin'ny 300 kosa izy miasa. Fa zaranay azany tsy iasan'ny 700 fa iasan'ny 300 eto Antananarivo satria zay koa efa nanao antsoavo karazany hoe appel d'offre zay mahasamy sarandalana 300 tongava hiasa amin'ny Antananarivo mba hanasoavana ny fiarahamonina fa izay aloha ny zakan'ny mpiarahamonina eto ka isorana zay. Ianao koa moa rehefa tsy mahazaka faninanana dia afaka mijany ianao satria tsy fatiantoka zany tsy nampiasa anao teo fa noho ny resaka fifaninanana ka noho izany oka hijanona amin'izay ianao zany rehefa fa tsy mety aminao zay sarandalana 300 zay. Nosoritan'ny filohan'ny RNDC ihany fa ilaina ny mpitatitra Andrenivohitra mivondrona ao amin'ny UCTU ary ilaina ny fampiresahana amin'izy ireo saingy raha ny fahafahan'ny olona amin'izao fotoana izao dia ny sarandalana 300 ariary ihany no iverin'ny mpiaro-ny zon'ny mpanjifa fa takatry ny efa mividy. Nosoritany fa efa nisy ny fanohanana ny mpitatra amin'ny alalan'ny fampihenana ny tato anketra izay enina taon'ny fanjakana ary tokony hijery ny mpanjifa na ny mpitatra na ny fanjakana. Raha momba ny fanatsarana maharitra ny fitaterana eto Andrenivohitra indray moa araka ny fanazavan'Andriamatoa Rakotorova Arabetsara ihany dia toy ny tanàna lehibe any ivelany dia tokony misy ny fandraisan'ny fanjakana andraikitra amin'ny fitateram-bahoaka ary heveriny fa ilaina ny fampiasana fiara lehibe eto Andrenivohitra. Itsika zany efa nanao antsoavy amin'ny mpitondra fanjakana ny anatsarana ny asa mpitaterana ma service public azy zay tokony subventionné ny fanjakana ary anafarana fiara ngezany amin'ny 60 place mahery sady tsy mabe embouteillage ny ambany kokoa ny coût de production rentable kokoa ny mampiasa an'izay ary amin'ny tarifa zakan'ny olona tsy ohatry zao ny fipetraka ny fiakarana sandana satria coût de production automobile samy manana ny azy ny lehibe sy ny nombre de place ao anatiny. Anjaran'ny fanjakana mandray fepetra amin'izay zavatra zay anasoavana ny fiainam-bahoaka. Raha ny fantatra dia manomboka ramp'izy dia efa isy amin'ireo mpitatitra amin'ny manodidina Andrenivohitra no hanao andrana ampiasan'ny fiarana eto Andrenivohitra amin'ny sarany 300 ariary.